Tsy haiko nareo na manao ohatranah fa za lasa matahotra be aho entin'olona amin'ny moto. Be da be ny olona mitondra olona manao taxi moto a! Tsy hoe manaratsy ny taxi moto a! Fa rehefa ohatra hoe mandeha taxi moto lisany a de teneno le taxi moto a rehefa manao zavatra mampidi-doza. Misy video zay hitako momba an'izany a fa tena tsy haiko angambany hoe 30 minitra aho meme foana. De alefako amin'isany le video zao ho jerentsika. Babana, je sais que tu as vu l'angle, mais calme-toi, Babana, Babana, calme-toi. Calme-toi, Babana. Je sais que tu as vu l'angle, ça va, ça Eh, le tena. Fa ny tena olana rehefa eny amin'ny lalana eny ny mpitondra moto de te hisisika foana mihitsy de aleo tenenina ny olona mitondra anao amin'ny moto hoe je sais que tu as vu l'angle fa aza mitsofoka, aza mitsofoka fa aleo miandry. Ny commentaire koa mbola malatsaka be ao anatin'io vidéo io hoe tena ny fiainanao mihitsy zany no entin'ilay olona mitondra anao amin'ny moto. Noho izany a, teneno foana ny olona mitondra anao amin'ny moto a rehefa manao zavatra mampidi-doza.